Niatra na teo anoloan'ny CSM na Conseil Supérieur de la Magistrature nirandrana syndikaly ny maraina teo nitaky ny amohana ny sento izay isan'ny syndikalista na hitraponja no nitolona syndikaly nataony ankoatra ny fitakiana famohana takian'izy ireo ihany koa ny anadiovana ny casier judiciaire ny sento ka antona natonan'izy ireo mivantana ny tompony andraikitra voakasika izany tsy ikaina hoe ireto farany ny fanitakisany ny fitondram-panjakana ny fifanarana iraisam-pirenena momba ny asa ka natongo naman'izy ireo nampidirina mponjy io ny firenena mikambana no namaritra hoe fanisakisahana fifanarana iraisam-pirenena larana fa 7/80 a 8/70 a io didim-pitsarana navoaka ny fitsarana malagasy io dia amin'izao fotoana izao a tafiditra ao anatin'ilay top 3 amin'ilay olana ho adikevitra any amin'ny firenena mikambana ity olana mikasika ny famonjana any kamarady saint uty ka amin'ny mahatompona andraikitra ny ato amin'ny CSM momba ny fitsarana dia ho tonga izay anatitra ny taratasy ato amin'zareo hoe ho afa-baraka eny amin'ny sehatry ny raisam-pirenena ny fanjakana malagasy a raha tsy mandray fehipetra ho an'ny famoahana fanadiovana ny casier judiciaire ny kamarady saint fa tsy ny syndicat malagasy rery ihany amin'izao zany no manao ny fitakiana azy ity jeivina nogadrana noho ny asa syndikaly sento izay isan'ny syndikalista raha nanao tatra tamin'ny syndikaly fohibe mikasika ny fivoriana nataony niaraka tamin'ny tompony andraikitry ny orinasany isany sy ny solotena mpiasa ary ny solotenany syndikaly ankilany isy ny fionambe iraisam-pirenena atrehan'ny madagasikara any genève ny enina hatramin'ny 6/100 ho avy izao fionambe iraisam-pirenena izay mety aratsendrika ny madagasikara raha tsy misy ny fepetra raisina manolonjany hoy ireto farany ny ministeran'ny asa no isolotenan'ny fanjakana malagasy amin'io dia mitodika amin'ny ministra vaovao ministry ny asa izahay a andray fanapaha-kevitra satria izy no hiarany fanontanian'ny olona be dabe amin'io fotoana io zany satria ho tsarain'ny olona eo izy hoe ahoana ity fanitsakitsahana fifanarana iraisam-pirenena ity tadiditsika tsara fa ny prime ministrtsika dia efa mpiasa ny OIT taloha ny OIT amin'izao fotoana izao no manao fanambarana ao anatin'ny tatsa ao ataoany amin'ny genève io a hoe fanitsakitsahana ny fifanarahana iraisam-pirenena fototra izao ataony madagasikara zao isika fantatsika tsara fa ny fanjakana malagasy isa minitra dia misy fanarahana foana atao amin'ny OIT isaky ny mandeha isika ihany koa nanao an'ilay ratification an'ilay fifanarahana iraisam-pirenena enina be zao iny a malaza zany tsika ao anatin'izay fa eto zany ny tantara dia hoe ilay lazantsika ny laza hoe tena manaja ny fifanarahana iraisam-pirenena io a dia io izy fa nitsakitsahany fanjakana malagasy ihany manitsakisaka azy amin'ny alala ny fitsarana malagasy iantefany izao antso sy fanairana ataony irandrana syndikaly izao avokoa ireo tompony andraikitra rehetra ary takiana ny andraisana fepetra anatin'ny fotoana foy tsy aivina trany isan'ireo syndika mitolona ho an'izon'ny mpiasa malagasy ny irandrana syndikaly